Sotra ny tompo isika riavana any amin'ny lohahevitra vaovao omenydiniantsika amin'ity volana aogaostra ity dia ny hoe mahatoky hatramin'ny fahafatesana ny mino. Tena sarotra riavana ny manindry tsindripeo hoe aiza le tsindripeo eo am'le mahatoky ve, eo am'le hatramin'ny fahafatesana ve, eo am'le mino ve? Tsy misaraka ireo e, tena tsy misaraka ireo. Mino marina ny olona mino marina, fa tsy ny olona mpandala fomba mpivavahana andresana eto, fa ny olona mino marina de olona mahatoky, fidèle. Tsy hoe mahatoky fe mahatoky fotsiny, fa mahatoky hatramin'ny fahafatesana. Tsy ampy fotsiny zany hoe mino, tsy ampy fotsiny zany hoe mahatoky, fa ozy izy ny fanahy hoe ianao io ve mino marina ka mahatoky hatramin'ny fahafatesana. Afatra ho antsika kristianina malagasy anatin'ny korona zao riavanao. Ny bokyny Asan'ny Apostoly, Asan'ny Apostoly toko fa roapolo ny andininy fa efatra amby roapolo a no iaingantsika amin'izao afatra an'io zao riavana. Asa roapolo efatra amby roapolo, ny anaran'i Jesosy: nefa tsy ataoko zavatra akory ny aiko mba hahavita ny alehako, dia ny fanompoana izay noraisiko tamin'i Jesosy Tompo hanambara ny filazantsaran'ny fahasoavan'Andriamanitra. Io moa le lazaina hoe testament spirituel ny Paoly Apostoly a nambarany a tamin'ny aloholona tamin'ny fiangonana tao a Efesosy a, ary misy afatra akory havanao ho antsika kristianina malagasy amin'izao taona fa roapolo a soa arivo zao. Tsy misy olona ry havana hoe mahatoky hatramin'ny fahafatesana zany. Tsy misy olona mahatoky hatramin'ny fahafatesana raha tsy Teren'ny fitiavana an'Andriamanitra, Teren'ny fitiavan'Andriamanitra azy, ary Teren'ny fitiavana an'Andriamanitra. Tsisy olona mahatoky hatramin'ny fahafatesana zany. Ary Paoly Apostoly zay miteny eto hoe tsy ataoko zavatra akory ny aiko mba hahavitako hahavita ny alehako, tena hoe natosiky ny fitiavana an'i Jesosy riavana. Izany mahatonga azy hiteny zavatra ohatran'io. Ary Paoly dia be fitiavana satria voavela tamin'ny be izy, zay moa le lalàna napetraka Jesosy tamin'ilay vehivavy nanositra menaka ny tongony a, be fitiavana izy satria voavelany elony be. Paoly be fitiavana satria voavelany helony be, voavelany helony frereana talohany nandraisany an'i Jesosy. Mirehare izy hoe fototry Benjamina, fototry Israely, firenen'ny Benjamina, fariseo, zany ny rerehany taloha. Ny zotompony nampazoto azy dia hoe nanentsika ny fingonana. Fa dia izao rehefa nikasihan'i Jesosy ny fonina ry havanao dia tonga saina tamin'izany izy, dia ny zavatra ny rehirehany taloha nataony fatiantoka ho ny teniny ao amin'ny epistily ho an'ny Filipianina. Ary dia be fitiavana izy, ary haintsika tsy anjery le Korintiana voalohany dimy ambe folofolo hoe fa ny fahasoavan'Andriamanitra natoy izao a zavatra ny aina amin'ny Paoly zany. Zany na be fitiavana azy, ary zany na tonga eto amin'ilay fahamarinana voalohany hoe Teren'ny fitiavana, Teren'ny fitiavana Paoly ka nanambara filazantsaran'ny fahasoavan'Andriamanitra.
sy ny famarinana voalohany no teren'ny fitiavana na teren'ny fitiavana ny apostoly Paoly ka manambara ny filazantsaran'ny fahasoavan'Andriamanitra zany tokoriavana ny votoaty ny filazantsara io fahasoavan'Andriamanitra ary zany zany no ilain'ny olombelona ankehitriny Andriamanitra be fahasoavana Paoly a teren'ny fitiavana tena hoe ny aina tao amin'ny nofony sy tao amin'ny fanahany zany hoe fahasoavan'Andriamanitra zany ary matsiaro isan'andro ny aty lavaka zay nampiakarana azy dia nitory ny filazantsara zay ny antom-pisian'Andriamanitra ary manontanianao ny tompo amin'izao andro an'io izao inona marina no antom-pisianao e inona marina ny laharam-pahamehanao ao amin'ny fiainanao e laharam-pahamehana antom-pisian'ny olona teren'ny fitiavana ve zay le izy riavana inona laharam-pahamehana ao amin'ny fiainanao neny Paoly a dia hanambara ny filazantsara ny fahasoavan'Andriamanitra io moa any amin'ny Matio valo amby roapolo valo amby folo sy ny manaraka dia lazaina hoe le iraka lehibe mahafinaritra le teny frantsay am'le hoe iraka lehibe hoe la grande commission commission moa hoe iraka fa intéressant ry avana le teny frantsay hoe commission le hoe co avec le mission le tena iraka zany hoe zany a Jesosy le maniraka anao io tianao le commission miaraka aminao asa tena tiany asa tena mavesatra ompony anirahana anao fa tsy mandeha rery anao amin'le grande commission zany ny fampieritreretana anao ry avanao sy mbola manao laharam-pahamehana zavatra afa ao amin'ny fiainana nininona sokatsy taonanao na mbola tanora vao miary ny fiainana ianao na olo efa misotro ronono ianao manisan'ny million sy ny miliara anao inona ny antom-pisianao e ny anambara ve filazantsara ny fahasoavan'Andriamanitra fa zany no andrasan'ny tompo aminao amin'izao andro an'io izao manomboka an'io ato amin'ity toko faharoapolo ity Paoly ry avana dia miteny hoe eo amin'ny andiny faharoapolo sy faraika amby roapolo ka tsy mba nafeniko izay mahasoa fa nambarako sy nampianariko anareo toy mason'ny olona ary tao amin'ny isantrano ary nambarako tamin'ny jio sy ny jentilisa koa ny fibebahana amin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy Kristy tompontsika ny antom-pisianao ve ry avanao dia mba hoe anambara amin'ny hafa zay mahasoa e za mahafinaritra nge zany manambara amin'ny hafa zay mahasoa ary mitovy ny zavatra mahasoa ny olona rehetra na ny jiosy na ny jentilisa hoy ny apôstôly Paoly dia hoe ny fibebahana amin'Andriamanitra sy finoana an'i Jesosy Kristy tompontsika ny fibebahana amin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy Kristy tompontsika efa hainao tsy njery zany hoe fibebahana sy finoana zany fa sainy tsara maninona ny zavatra sarobidy zany ry avana ny fibebahana tsy hoe fibebahana fa fibebahana amin'Andriamanitra manina ny hoe fibebahana amin'Andriamanitra satria hoe efa fantatra eo fa le fibebahana dia manao demi-tour ok efa manao demi-tour maka izy le fibebahana ry avana dia hoe toe-po toetsaina olona diso lalana diso lalana izy satria maninona diso lalana izy satria nanalavitra an'Andriamanitra diso lafatra diso lalana izy satria tsy nametoerana an'Andriamanitra ny fiainana ary ny atao hoe fibebahana dia tsina fa fiverenana amin'Andriamanitra eo isika mianakavy amin'izao andro izao asain'ny tompo mandinika hoe
tamin'inona tao amin'ny fiainanao na tao amin'ny fanomponao nanalavitra ianao na hoe tena hoe tsy nanome toerana mihitsy tao amin'ny fiainanao tsorio amin'ny olona zany fa mahasoa azy zany na jiosy izy na jentilisy ary avanao ary efa miverina eo amin'andriamanitra ianao miariary eo daholo ny tsy fetezanao ny fahotanao ary ny finoanan' jesosy dia miteny hoe aha nininona faratsiako tany am-pandehanana tany tany ampivezivezena tany tany ampirenirenena tany tonga eo amin'i jesosy dia hoe teo amin'izay nibiazan'ny fahotana no nioaran'ny fahasoavany be lavitra zay ny ilana le finoana finoana mamonjy ah amin'ny fahotako a ary mamonjy ah satria izay eo akaikiny a mamonjy ah amin'ny fahoriako rehetra mamonjy ah amin'izay aretina mitaiza sy ny karazany zay ry havanao miteny aminao ny tompo anio hoe na iza na iza ovay ny lasi ny tsainao dia mba manahafa ny jesosy manahafa ny paoly ataovy antom-pisianao na ny fomba ahoana na ny fomba inona zany hoe mitory ny filazantsara ny fahasoavan'andriamanitra famarinana faharody izao teren'ny fitiavana paoly apôstôly ka mankato ny iraka ampanaovina azy teren'ny fitiavana ny paoly apôstôly a ka mankato ny fanarahana azy miteny izy hoe dia ny fanompoana izay noraisiko tamin'i jesosy io fanomponao io ry havanao io fanomponao io sy mety fanompona e raisinao tamin'i jesosy io ny raisinao tamin'i jesosy io e karaha ny raisinao tamin'i jesosy io ry havanao tsy manatsafidy ianao afa-tsy ny anaja le fankatoavana raha mbola jesosy naniraka anao e raha mbola jesosy naniraka anao ahoana no asainao ingitrika amin'io fanomponao io ahoana no asainao ingitrika amin'io fanompoana paoly nandray le fanompoana ry havana dia tena hoe nanahaka an'i jesosy izy marika folo dimy amby efapolo hoe ny zanak'olona tsy tonga mba ho tompoina fa tonga hanompo ary ianao ve mba te hanahaka an'ny paoly ianao ve mba te hanahaka an'i jesosy ka ny fisainanao dia voakilasy hoe fiainam-panompoana fanompoanany tena mino fa tsy fanompoan'ny olona mpandala fomba fivavahana fanompoana croyant fidèle fa tsy fanompoana olona religieux manao devoir religieux manao obligation aty am-piangonana ova izany ry havanao ova izany fa tsy ahatokatra amin'ny fahafatesana ianao raha zany no finoanao nafinahitra fijoroana vavolombelona lehilahy anankiray miresaka n'ity fankatoavany ity tena napieritreritra zahatra efa fandre ary sura fa efa fandrenareo fa ozy izy tantara fiainany sy ny fanambadiana izy miresaka ny fanambadiana izy ty izy ny fitiavako ny vadiko no nanery ah anambady ny fitiavako ny vadiko no nanery a apakabady azy tsisy lehilahy ry havanao afaka miteny hoe t
tian fumbaden, nefa lala love new phone, angata anandro mapakatras vadi, msion fiana kavin, makanem la meri, tundaza de pengunan, fatile lati, dentenue, Teren'ny fitiava kwa, apakapady, anle fufumbadiko, mazava be zany, mazava be riavana, ny fifamatorana sy fifampiakina zany hoe fanirena sy fanirenan'ny fitiavana zany. Fitiavanao an'i Jesosy, fitiavanao an'i Jesosy no manery anao e, hanaiky sy hanatanteraka tsaka sy andavany. Io asa fanompoana natolony anao io riavanao. Io amin'ny io lolokely Paoly dia miteny hoe tery ampanay akany Jerosalema, tery ampanay akany Jerosalema, nefa tsy fantatro zay hanjoa. Tsy fantatro izay anjoa fa tery ampana tery izy dia misy noty kely hoe mifatotra zany ankery avany io hoe fanompoana raisintsika avy amin'i Jesosy, fanompoana mamatotra io hoe tery ampana ozy izy akany Jerosalema. Any amin'ny Korintianina voalohany 5:10 any Paoly miteny hoe lozako raha tsy mitory ny filazantsaran, lozako. Azonao ve zany hoe loza zany? Malheur à moi, miantsozina amin'ny tenako aho, manao atsirampona zany fanompoana fitoriana filazantsara zany, fa tsy maintsy ataoko zany e, tena tery ampanahy. Mifatotra fatoran'ny fanahy, fatoran'ny fanahy amin'ny fanompoana io ary avana. Zany ve anao? Zany ve anao? Rehefa miteny Paoly hoe tsy mitery ampanahy akany Jerosalema, tsy maintsy makany Jerosalema, tsy maintsy makany Jerosalema. Fa naninona nakanisany any Jerosalema? Paoly eto zany raha le contexte avy nanao n'le famoriam-bola tany Akaia sy Makedonia, dia hitondra le vokatry le famoriam-bola ho an'ny fiangonana mahandra any Jerosalema izy. Asa goavana zany a, asa ilana olona matoky zany a, dia Paoly a no hoe nakany. Surange zao e, tsy voalazany tsy milaza zany texte, fa mety misy ny tenina dia Paoly a sao de tsy sao de tsy anao tokony mantaha makany, lalana ange raha lavitra e, tsy fantatra zay sécurité ory Paoly a, fa maninona ianao sao de taitaimbombona ianao hoany a. Za tery ampanahy ozy izy Paoly, ozy izy ny nama, maninona tsiry titosy ireny ohatra no alefa mahatokokonge ireny e. Riavanao, riavanao, tery ampanahy, tery ampanahy, fa tsy taitaim-bombony zany a. Fa Jesosy no nanolotra zao fanompoana zao, dia tsy afaky ny tsy akatoa ary akatoaviko passionnément. Akatoaviko passionnément zany hiraka zany ary tsy aokina zay zavatra hoe fantatro fa hanjoa any a Jerosalema. Zay zany famarinana faharoa riavana hoe Teren'ny fitiavan'i Paoly ka makatoa, Teren'ny fitiavan'i Paoly ka makatoa. Famarinana fahatelo farany dia zao: Teren'ny fitiavan'i Paoly ka vitainy ny alehany, na iny kiatra na iny kitona. Teren'ny fitiavan'i Paoly ka vitainy, tsy maintsy vitainy ny hiraka nampanaovina azy. Zavatra tena hoe manimba ny fiangonana riavana amin'izao androsika zao de reo antsoina hoe chrétien à temps partiel, mpanompon'Andriamanitra manao fanompoana antselika à temps partiel.
sady manimba ny fiainan'ny fiangonana. No tena hoe zavatra mahatezitra sy mampalahelo an'Andriamanitra izany hoe kristianina Antom-Pisian'Ny zany. Ary efa mieritreritra ianao riavana, raha reo olona hoe tonga eto izy amin'ny andro hadivenana azy dia le toriteny hoe efa nahatanteraka ny hazakazako a, raha nisan'ny olona tena hoe mino marina reny, tsotra n'izao riavana ny endriky ny fiangonana hoe nahatanteraka ny hazakazana hatramin'ny farana, fa tsy nanao kristianina Antom-Pisian'Ny. Ary mampalahelo angeh tezao e, mampalahelo tezao. Mba misy fotoana ihany izy nitany mpitiavana, izy raisina mpandray mifanasan'ny tompo, izy tokanana mpiandry, izy tokanana dekona mafana fo, etsetra etsetra. Fa avy eo mimangatsika riavana, mimangatsika dia manalavitra, araka le teny to mimanalavitra, mimanalavitra ary mila mibebaka. Ary zany nandraikitsika riavana, mahita olona manalavitra ohatra zany Andriamanitro takany mizanao any jentilisa fahiny fibebana, meo fibebana io finoana koa te mbola fanomezana, meo finoana io e. Zany izy riavana. Fa Paoly eto riavana de hoe tsy ataoko zavatra akory ny aiko a mba hahavita ny alehako, tsy ataoko zavatra akory ny aiko a mba hahavita ny alehako. Ny fanatanterahan'ny Paoly, ny fanompoana ny raisiny tamin'i Jesosy riavana no nataony a ambony lavitra no ny ainy. Fanatanterahan'ny fanompoana ny raisiny tamin'i Jesosy no nataony ambony lavitra no ny ainy. Mpanompon'Andriamanitra ny teny an'izay dia vakiko eto, fa asa mora firy amintsika mino an'izany, vonina hianatra an'izany riavanao. De ho izy any ity mpanompon'Andriamanitra ity, fitenintsika ny hoe mamy ny aina, mamy ny aina, ary marina izany. Kanefa raha kristianina isika hoy izy dia misy izay mamy noho ny aina, dia ny anao ny sitrapon'Andriamanitra ary ny ho hita mahatoky hatramin'ny fahafatesany, hatramin'ny farany. Mamy noho ny aina zany, mamy noho ny aina. Fa ny problematika satria tsy mino marina fa mpandala fombam-pivavahana. Problematika satria tsy teren'ny fitiavana dia kivy eny tenatenany, kivy eny an-dalana. Fa teny atao amin'ny olo-kendry zao hoe ifanompoana zay efa niraisinao tamin'i Jesosy iriavanao, ataovy zay ahavitana azy hatramin'ny farana. Na misy korona io na tsy misy korona, milaza aminao ny tompo hoe sy mamonjy ny ainy no ahavery azy, fa zay mahavery azy no hamonjy azy. Matio 10:30. Misy tantara kely ty riavana, malaza be izy ty raha vao mijery an'ireny hoe tantara reninareo any amin'ny internet. Efa nyteneniko teto izy ty, makasika koraly izy ty, fa zay teneniko mba mikoralina makasika tsika menakavy, makasika tsika menakavy riavana. Fa ka amin'ny makasika koralina moa no ahitana azy any amin'ny internet ihany. Andeha anomboko ny fampivavahana dia io ny koralina fa mitsangana anao hitarika fotoana fiderana. Dia misy rangaha tonga avy any Teren'ny any, mitondra kalaky, kalakinikov. De oka aloha pastera ozy izy, de nitotika tany amin'ny koralina le olona mitondra kalaky.
izy aminareo ozy izy no vonina ho fato an'i Jesosy. Fa zay tsy vonina ho fato an'i Jesosy ndana mandeha. Atao hoe ny andro tokony le korale lasa nandeha daholy natahotry ny ofaty eo mpanatanterana fanompoana aty am-piangonana tsy ny korale iandriavanao ny ohatran'izany fa toy izao ty firenentsika ity satria tsika kristianina malagasy de tahaka le akizy ao am'le korale ao rehefa anao sitrapo vita daholy voatety daholy ty tany sy vohetry ty fa rehefa ho aty am-piangonana ihany pastera ka tsisy transport pastera e raha malala ny toejavatra ry avanao fona amin'ny tompo ianao fona amin'ny tompo ianao ny aza amin'ny toe-po sy ny aza amin'ny sy ny aza amin'ny toe-panahy sy zany lasitsainao mba nyfanomena fa fanompoana zany ary de mba angatao aminy mba tsy tenenany aminao intsony manateny aminao a de satria ianao niala tamin'ny fitiavanao voalohany teneny tompo hoe meo am'izay are zany fitiavana voalohany zany fa tsy fantatro zany ary apibebao a ka vereno am'le fitiavako voalohanao anao a ho aminao ny fahasoavan'ny tompo amena.